Finatra indrindra indray a mama iantsika rehetrarehetra ny atokantrano any a amin'ny alalan'izao a pejy izao sy ny horonantsary a izay efa fifampizarantsika mahazatra amin'ny alalan'n'ity pejy ity atao anatin'ny tombotambatsotra serasera itony. Mialohan'ny ijerentsika lohahevitra anankiray zay horesantsika fohifohy a sy tsotsotra anio dia hivavaka isika hofinahitr'andriamanitra. Sotranao zay jesosy a noho ny fitiavanao sy ny famindraponao a sotranao tompo ray masina tsara indrindra tombonandro ny fahasalamana ny zavatra rehetra zay mbola voary ampetsihanao a hofampandrosoanay ny ara-panahinay hofanatonanay ianao akaikikaiky atrany ambara-pahatonganay any amin'ny tontolon'ny fantanterahana. Raha misy ny aja sy ny dera tompo de tononinay anao irery any zany amin'ny anaran' jesosy kristy zanakao tononiko ny herin'ny filazantsara anapakafeno atao anatin'ny fifampizaranay a mba ho tena ny afatrao no anavatsava sy anapakafeno ao anatin'ny fotoana rehetra isiny ny zavatra voarahinay ho araka ny sitraponao an-trany. Misaotra tompo ray masina tsy to amin'ny anaran'i jesosy kristy amen. Aleloia. Ny zavatra horesantsika anio a araka ny lohahevitra efa hitatsika de hoe any amin'iza ary ny lakile. Raha vao miresaka lakile izay tsika de mazava ho azy fa miresaka varavarana, hidim-baravarana, fitehirizana, fivoana sy fidirana, fiantranoana, fiaraha-miombona antoka ankonana ny resahana amin'izany a, fitahirizana n'izay zavatra ikena fa sarobidy a, lakile avokoa ny fanalahidy lakile avokoa ny ao ambadika izany rehetrarehetra izany sy ny kisarisary rehetra zay mety mandalo any an-tsaintsika rehetra any. Fa isika moa mazava ho azy a fa rehefa mandinika isika de eo amin'ny tontolon'ny filazantsara sy ny soratra masina izay mibaze bebe kokoa amin'ny herin'ny filazantsara ny baiboly eo foana ny sorodalana fandinihantsika. Raha mandinika isika de ety amin'ity zao tontolo zao ity dia tsy miafina ary haintsika rehetra zany ny krizy mitsoka any atsimo any avaratra eo amin'ny tany zay honenantsika Madagasikara aty Eropa andrefa na tsinanana tsy misy tsy miainany zany krizy zany na ny lafiny klimatika izany na ny lafiny ara-toekareny izany na ny lafiny sosialy izany na ny lafiny fandriam-pahalemana izany ny fameno avokoa zany zavatra rehetrarehetra izany sy ny lafiny tranganjavatra maro isan-karazany. Fa ao anatin'izay fiantanana ao anatin'izay fihetsehana raha ny baiboly ny tarafina de mazava araka ny efa fizarantsika teto foana hatramin'izay hoe ao anatin'ny antsony hoe douleur de l'enfantement fihetsiketsehan'ilay fanahiny bibidi zay ifo fa nahitaina ny vehivavy iteraka zay le fanoharana any bokyn'ny apokalipsy ny vanimpotoana misy atsika ka izay ny antony fisiny reny karazana hetsika fihetsehana mahatonga karazana krizy isan-karazany a sy tsy fandriam-pahalemana sy ajy korotana manerana izao tontolo izao ireny ary ny tena fototra ao ambadiky ny fiorenana sy fisiny ireny ka mampihetsika azy ireny de ny fisiny ilay fanahy ny fisiny ilay fanahy efa mihetsika de ifo zay ho aleo hoe fanahitaina ny vehivavy iteraka. Ao anatin'ny kajy any koa nefa zay le kajy resana eto a de tsinona akory fa lay farany tantsaindry zareo kirakira ny ainy ny zanak'olombelona. Azavetsika vetivety zay na de efa nisy fotoana raha nanazavantsika an'izay tamin'ny fahafenony bebebesaka tokoa tetỳ amin'ny tambatsotra tamin'ny vanimpotoanany zay le hoe kajikajy zay a de tsika zao raha mandinika hitanareo ny symbole ny zareo framasoana de misy an'le resaka compas somary triangle raverse alamotia iny a de misy formana ekera ihany koa ekera sy compas de ao anatin'ilay maso le izy le maso a maso tokana ny ilany zany zay le hoe l'œil qui voit tout zay
zay ny fiatsoana azy, zay ny définition ao anaty Wikipédia ihany koa. Fa ny hevitry ilay izy a dia ny hoe cadre sy compas zany dia ireo marani-tsaina, ireo a mpikirakira, ireo mpanao cadre, ireo mpanao étude, ireo mpandalina. Amen. Kanefa ilay hoe mpandalina tondrona eto a, ireo mpikiady voatondro eto a, ireo mpikirakira sy mpanao fikaroana ambara eto a, dia efa nitohy tany amin'ny vanim-potoana ny antikité eran'ry zareo egiptiana. Dia fantatsika tsara hoe iza ny mpanapaka tamin'izany vanim-potoana zany a, raha miresaka firenena Egypta isika, izay nampahory ny vahoaka hebreo nofidian'Andriamanitra raha ny contexte biblika dia hoe zanak'Andriamanitra. Dia narantsaina ireo egiptianina ireo, ary tamin'izany vanim-potoana zany tsy nisy ordinater, tsy nisy fitaovana fanaovana calcul tahaka ny metatra, tahaka ny zavatra isan-karazany, fandanjana sy ny sisa rehetra ireny. Nefa izy navita nanao construction na piramida, navita nanao construction na pagode, navita nanao construction na lapangeza be sy ny zavatra be da be ohatran'izany. Izay le farany tantsaina tao ambadika dia fantatsika nefa fa la esprit mianime nametraka an'ilay fitondrana egiptianina sy ilay mpitondra nanana ny tanjaka ny sy ny heriny tamin'izany dia image ny biby ity. Ary zay ilay ambaran'ny bokyny mpitory teny hoe tsy misy zava-baovao ety ambonin'ny tany fa ny taloha ihany no miverina. Dio esprit tamin'izany vanim-potoana izany io, izay a faranitan-tsaina nentin'ny demonia na mahanany andreo marani-tsaina tao an-dapany farao tamin'izany vanim-potoana izany, y compris farao a sy ireo faux profeta efa nazavaintsika teto zany biby ty mpiaradia tamin'ny farao tamin'izany vanim-potoana izany a ny kirakira sy nanamboatra araky ny faranitan-tsaina tao amin'izy ireo, sady nanandevo ny vahoaka hebreo tamin'izany vanim-potoana izany, ny vahoaka jiosy selon ny contexte biblika hoe zanak'Andriamanitra. Dia izay kisaza ihany koa no iainantsika amin'izao vanim-potoana izao, ary zay le namafisin'ny baiboly sy namafisiko tamin'ny fanambarana teo araky ny bokyny mpitory teny hoe tsy misy zava-baovao a ety ambonin'ny tany a fa ny taloha ihany no miverina. Dia raha eo amin'izay resaka esprit izay dia misy ny tsioka sofla isan-karazany a miseho ao anatin'ny fihetsehan'izay esprit izay, le esprit biby dia le esprit marani-tsaina, esprit mpikirakira, esprit mpandamina, tontolo ambadika tahaka andry zareo a franc-maçon, ny illuminati ry zareo a G20 ry zareo firenena klase hoe matanjaka ry zareo dragona sinoa ry zareo sy ny sisa rehetra hatramin'ny savant, ny mpanoratra, ny historien sisa miara-miasa ao daholo reny rehetrarehetra ireny a, fa isika izay manana ny portion ataoko hoe portion a midina ambali kelytsika amin'izay portion ny fanahin'Andriamanitra tsytoa manana n'ilay hery mampahita ositra avao amin'Andriamanitra, dia afaka manivana tsara isika ny afetsena ambadiky reny rehetrarehetra ireny. Nisy fotoana zao teto amin'ny firenentsika nisy an'ilay somme mondial fivoriana ry zareo a ao anatin'ny fikambanana miafina, tsy nisy ny pika ny resaka tamin'izany. Teto amintsika ny nataony somme mondial nikasika ny momba izany ry zareo franc-maçona izany, tsy nisy mipika ny resaka tamin'izany. Fa za miteny amintsika fa tsy misy mandehandeha ho azy reny resaka rehetrarehetra ireny, fa ho anatin'ilay hoe kajy sy vision an-dry zareo ametraka n'ilay lamina maneran-tany a, ary mizotra hatrany ihany koa ry zareo ao anatin'ilay hoe fikirakirana sy fametrapetrahana hifotony araka ny lamina fikendrendry zareo, dia miroso amin'izay zareo a misafidy hoe ity indray no mipetraka filoa, ity indray no tsy maintsy prime ministra, ianareo dia tsy maintsy mifampiraraha aminay a, ianareo dia ampindra aminay vola, dia ianareo a manjana bola aminay a,
de ainsi de suite izay makarena ao aminareo a izay de tsy maintsy misorona taonay a tahaka izao a tsy maintsy misy rivotra entinay tahaka izao a ohatra hoe aretina ohatra ihany ko hoe tsy fisiana amin'ny vidim-piainana resaka inflation a gerenay ny tontolon'ny borsa zany mahatonga an'itony resaka hoe casoal miakatra simidina sy ny tariny itony a kirakira ndry zareo manan-tsaina ao amin'ny tontolon'ny miafina ry zareo elita avoko izany rehetrarehetra izany ary zany riavana ny tsy maintsy a ary tokony ifikirantsika mafy a amin'ny fiarahana amin'i jesosy kristy. Misy passage riavana teto Madagasikara teo amin'ny firenentsika raha mandinika asika de nisy an'le tsadidiko izay a passation a ana pouvoir tamin'ny filoa tamin'izany vanim-potoana zany a hery rahatsao mampianina sy ny filoa zay mitondra amin'izao vanim-potoana iresantsika izao de tsy izy a fa hiandry ny irina rajoelona de nisy an'le lakle symbolika natolotra iny nisy lakle symbolika natolotra za de miteny amintsika fa tsy mandehandeha ho azana iny zavatra ireny tsy hoe tsy afaka inéglize an'ireny zavatra ireny tsika tsy afaka hoe takiny hoe ianao sy ny zanakao a andeha hivoaka ianao de ny zanakao miditra aloha ao an-trano de mena ho azany lakle satria ianao miditra aprehany de au moins rehefa tonga ianao a de trano efa misokatra no idiranao tsy izay le izy fa nisy rafitra efa netin'ilay mpitondra anankiray izay tsy maintsy izy manaiky ny safidiny izay nametraka azy teo satria na ny fomba natongavany teo ihany ko araha de taorina ny resaka evenement politika ny sinny sorona ny sinny raha latsaka be dabe ny sinny zavatra tsy madio ohatran'izany de rehefa vita ny mission ny ilana anazy de zay ny anton'le hoe pasena amin'ny anankiray indray lakile zany hoe fitohizana sisa ny zavatra nisy fa symbolika fotsiny a lay lakile ianareo ve de mieritreritra hoe inona ny tena objectif a ifanolorana lakile atao hainao manjery sy atao gazety ohatranyireny hoe ho hitan'ny be sy ny maro e mitondra vokatsoa ho an'ny malagasy zany mitondra zavatra pozitif ao an'ny firenena ve zany mampidina vidim-piainana ve zany fa natao izay zavatra izay ary natao hoitapoko hoe ndanitra mihitsy satria izay ny takinina efa nata ao ambadika hoe ataovy hohitan'ny olona mihitsy ary ataovy misy message subliminal be ao ambadika zany fa ny olona izay manana fifandraisana amin'andriamanitra ho a no afaka mandalina ifotony sy tsy matoritory ny amin'ny hevitra ambadika izay a isiny renitranga ireny. Ny fotoana ihany koa Emmanuel Macron a rehefa nanao investiture izy tamin'ny premier mandany de teo amin'ny pyramide de louvre de bien placé tsara mihitsy izy a ny angla nakana kamera anazy a sy lay triangle tao ariana de nanandra tanana izy a de name an'ilay symbolika an'ilay ekera sy compa mihitsy izy zany rehetrarehetra izany a de anarako ny saitsika mba tsy atoritory itsika mba tsy hovarindrina isika fa ny olona moa satria tsy manana fiarovana amin'i jesosy kristy tsy manana amin'ilay fifandraisana matotra amin'i jesosy kristy ary raha hitanina amin'izany ny olona dia alohan'ny olona misafidy a hiazakazaka amin'izao tontolo izao a ho reraka ho tsemboka sy amon'ny tena amin'ny fiariana ao anatin'izao tontolo izao au lieu de hoe nitady an'i jesosy kristy a de miara-dalàna amin'i jesosy kristy de jesosy kristy manampy atsika ao anatin'ilay fiariana manampy atsika mampangina n'ilay ozana manandevo atsika sy ilay manepotra atsika tontolo politika zany ilay mondialisation nresantsika teo a mba hahafahatsika zany hoe ity amin'ity zao tontolo zao ity tsika mahita fahoriana fa misy fahatokisana voaray atsika misy fahatokisana fikirytsika misy fitokisana iorenatsika ao anatin'izay le hoe mahita fahoriana izay isika dia ao tsara ny assurance ao tsara ilay toe-po manana an' jesosy kristy miatrika an'ilay fahoriana ary possible tena afaka mihitsy a mangina ny fahoriana fa miadany isika ao anatin'ilay tontolo fanagejahan'ny fahorianantsika satria manana an' jesosy kristy lehibe la eo anatsika noho izao tontolo izao amena ary zany foana ny message zay ampitantsika eto zany foana ny message zay zaraintsika eto a mba tsy hovariana isika mba tsy atoritory ny olona satria plus ny olona matoritory a zarina mitoriteny a
fampanantenana, prosperite a, torteny a, manasitrana, fahagagana sy ny ohatran' izany a. Tsy fantatry ny olona akory fa izy anefa efa ao anatin'ny danger imminent. Bref, atrantsika ny resaka iny a, fa tsy any loatra ny resakatsika. Izy ary ny tompon'ny lakile, teo tsika dia nyresaka hoe nisy président anakiroa ny fanolotra lakile. Dia raha madinika anefa isika amin'izao vanim-potoana izao hoe manao hoana ny fiainan'ny malagasy, manao hoana ny fiainan'ny firenena malagasy, ny volamena, ny poritsaka, ny prime ministra miteny ratsy ao an-dapa, elahy andriana zany, elahy andevo za andriana, ny hetsy manao ny ataony, ny vola mivoaka malety sy ny sisa rehetra, toetra mamoyatra rehetrarehetra, nefa nisy lakile natolotra entrana pouvoirana kroa. Dia le lakile io natao hoe symbolika hoe fidirana ho amin'ny tontolo vaovao izay mety ahitany vahoaka malagasy fahasambarana, ary zay le hoe aza matahotra mino fotsiny ihany, fitiavana ny lehibe indrindra, zavatra ohatra an'izany ety miakatra ity fireneny ity, zany hoe misy sarisary anaromana an'le izy zany endrika ivelany izay hoe somary mamiratra, entina ampanantenana ny olona ora nefa ampiarahana amin'ilay lakile izay mifono hevitra ambadika. Fa za miteny amintsika ary manamafy amintsika indray anio fa marina foana amin'ny baiboly hoe tsy misy hazo ratsy a mamoa voatsara. Zay le amin'ny filazantsara araka ny jaona, tsy misy hazo ratsy mamoa voatsara. Reo zany na manao style manolotra lakile eo ary izy a, na manao fihetsiketsehana mamonjy atsapiderana eo ary izy a, mamonjy croisade rehefa mandalo ohatra ny paparay masina katolika, na mamonjy croisade ny atsonjome miaraka amin'ny apokalipsina, miaraka amin'ny FPVM sy ny izay mety ho religion sy atoko mpinoana isan-karazany zareo. Fa za miteny amintsika fa tsy misy hazo ratsy mamoa voatsara izany. Ary la preuve a, ny fako a tsy voaroaka ao Antananarivo a, tsy ao Antananarivo ihany fa partout a, ny resaka culte de personnalité a, satria efa akaiky ny élection a, hitatsika zany ary tsy miafina amintsika zany aparafara vola partout rehetra manerana Madagasikara, ny volan'ny banque mondiale miodikodina tsy misy mandeha amin'izay zavatra tokony hiantefany ao fanatsirana ny fiainam-bahoaka ary isan-karanofo ary zany resantsika izany sy ny sisa rehetra zay rehetra mifandimby mitondra eo a, dia mampiaina sy mampijalo ny vahoaka amin'izany. Mbola tsy resantsika ny any amin'ny tontolo ny fitsarana any hoe iza ny tena mahazo vahana sy mahazo tombontsoa raha tsy resakatsika ohatra hoe ny sinosy ny karana, ny mpanambola rehetra manoloana andreo mpanao sitomahery sy ny mpangalatra koa sy ny ohatra amin'izany a. Bref, any amin'izany lakile jaona toko faefatra ambin'ny folo a andinin'ny fahenina vakitsika vetivety anakorofontsika fa ny zavatra zaraintsika dia mamaly ny publicité loahevitra topika izay arantirantitsika hoe iza ny tompon'ny lakile. Jaona toko faefatra amby folo a andinin'ny faha enina, hoy Jesosy taminy, izao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsy misy olona mankany amin'nyray a afa-tsy amin'ny alalako. Izay fotsiny ihany izay teniny Jesosy Kristy, izay proclamation an' Jesosy Kristy izay a, dia milaza mazava tsara sy mahitsy tsara fa ny lalana izany côté spirituel mazava be zay resantsika izay a, fandehanana mankany amin'nyray dia tsy misy afa-tsy io Jaona toko faefatra amby folo andinin'ny fahiny hoe Jesosy Kristy. Aza mankany amin'ny mpanao politika ianao, aza mankany amin'ny mpamatsy volo ianao banque mondiale FM isy ny tarany rehetrarehetra ireny. Da ireo moa misy olona miteny hoe atsika tsindram-bola intsony amin'ny banque mondiale sy ny FMI a, kanefa tsy mierina akory ny taona dia efa mandady lady milelaka. Bref, ny tiana tenenina amin'izay dia hoe tsy misy hazo ratsy amin'ny voatsara izany, na io avoaka ny vavany io ihany ary dia efa afaka hitsaranao ny olona anakiray hoe ohatra ny ahoana ilay hazo a hipetrahan'ilay olona. Ny tena izy hoe fitiavana n'lehibe indrindra ohatra fa paraporo amin'ny zavatra tanterahany sy ataony dia fa afaka hitarafantsika selon amin'ny baiboly a, na selon an'ny zavatra misy ietsiketsehany ao anatin'ny oeraoera izorany a, fa tsy misy hazo ratsy amoa voatsara izany. Dia tahaka an'izany daholo le firenena hitatsika ireo a, na ny ety Eropa, na ny any Etats-Unis a, na ry zareo rosiana, na ry zareo sinoa, na ry zareo japonais a, sy ny sisa rehetra, ny karana, ny sri lankais a, sisa rehetra mety ho fantatra ao. Anio a zany dia manao rapelina amintsika hoe
Jesus Kristy tompokoireny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Dikan'izay de hoe ao amin'i Jesosy Kristy ny lakile raha mitady fiainana isika, que ce soit charnel, manina no miteny hoe charnel, ny hanina ho antsika, ny sakafo tafitsika, ny fitafiana ho tafitsika, nanafatrafatra tsara Jesosy Kristy hoe jerevo izy izy a, ny voro manidina, ny zavaboary maniry a eny an-tsa, tsy mba mitafy ireny na mijinja fa ny ray tsika izay any an-danitra miay azy ireny. Zany resaka lakile, misy lakile zany tsara laintsika ao anatin'izay, satria ireny ary tsy miasa, tsy mitsemboka, tsy mijinja, tsy mivoaka maraina, miditra hariva, tsy misy vola miditra ao amin'ny compte bancaire isam-bolana, fa ny voninkazo fotsiny a mitafy tsara lavitra noho isika. Misy lakile ao riavana, izao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana vy, ary zay fiainana zay tsy mijanona fotsiny hoe côté charnel any, fa misy vy eternel laina seho an' Jesosy Kristy a teo amin'ny azo fijaliana. Efa dimension ambony be izay raha ho detaillentsika eto a, ary ny fizarantsika moa de ao amin'izay foana centré amin'izay resaka hoe azo fijaliana izay foana, ary mandrapatapitry ny fofonaintsika dia na mbola sitrapony tompo de manambaran'izay foana itsika. Amena, izao ny lalana chemin, raha hitady lakile zany tsika de Jesosy Kristy, raha hitady fiainana Jesosy Kristy, ary raha hitady fahamarina de Jesosy Kristy ihany ko. Zay nge mahatonga ny olona trompe daholy amin'ny lalana isorany, mamonjy izy bishop izy, mamonjy izy paster izy, mamonjy izy monpere izy, mamonjy izy. Raha tsy miteny hoe ratsy zany, afaka manambaratsika ny fahamarinana ireny mizara, ohatra na mizara aminao zao, fa manana ny faiblesse ny daholo ireny, misy lacune, misy erreur zasy anao, satria sombotsombony ihany ny fahalalantsika. Fa raha hitady any de aloha manantona an' Jesosy Kristy mihitsy a lay fahafenoan'ny fahamarinana, lay tompony lakile. Amena, ary zany foana no antony fizarantsika isan'andro isan'ora ety amin'itony tambatsotra itony hoe manatona re an' Jesosy Kristy, fa amin'i Jesosy Kristy any no misy ny vahaolana. Be da be ny olona ohatra hoe raha tojo aretina izy de manantona izy pastora eto ambavaka fa tsy salama na zao na zao, na manantona izy mpaminana izy, na manantona izy docteur izy, mpanasitrana izy, na mpametrapetra tanana izy, le sady mametra tanana ireny no manosika amenjera. Mialatsiny amin'izay fiteny amin'izay fa tranga misy zany a. Fa efa nisy fotoana nanipiresaka teto ary nanazava tamintsika hoe ireny olona rehetrarehetra ireny a de afaka tsara mihitsy no agent satana ireny, possible mihitsy hoe satana miafy tsy infiltre any anatin'ireny olona ireny. Fa tsaratsara kokoa isika mamoa ny finoatsika atao anatitsika. Misy tontsika hoe te ho sitrana, te ho afaka, te ho libra, de fo azoko zay hetaheta hoe te ho afaka, te ho libra, te hifo, te ho delivre zay, te ho sitrana izay, ty atoko mihitsy ny foko a de manatona an'andriamanitra. Ray ny mpanalalana antsika amin'andriamanitra tsotoa sy isika olona de tsy misy afa-tsy Jesosy Kristy ihany. Dikan'izay rehefa isika mamoa an'izay hetahetatsika ataompotsika izay de misy considération bebe kokoa ao an-danitra ao, experience zany resahako zany a. Rehefa isika mihitsy no manana inisiativa hoe anatona anao a Jesosy Kristy, afao a Jesosy Kristy, esory ny zavatra manandevo a Jesosy Kristy, esory amin'izao fahoriko sy fanaintainako zao a, fa manetsika ny fon'andriamanitra zay par rapport amin'ny hoe andeha aloha zah anatona ny mopera de mitetaye ny fahoriky sy ny fijaliako amin'ny mopera, de mopera indray no mangataka analan'ny mopera ny fahoriky sy ny fijaliako ainsi de suite, makany amin'ny bisopy na makany amin'ny apôstôly ohatra hoe benjamina na makany amin'ny pastora président ny fitikaima de mitantara ny problème keo a au lieu de hoe Matio toko fahenina arendriko ny varavaratra oa ny varavarana de miditra ao amin'ny efitra mangingina de ny ray zay atsoko amin'ny mangingina izy ny mamaly ao mangingina percutant kokoa zay acte izay zay ataontsika izay, satria midikan'izay de hoe misy finoana zay atosikitsika andrava, ary indrindraindrindra mampiatra n'ilay hoe iray ny mpanalalana mametraka an'izay valeur. Za tsy miteny hoe ratsy ao le hoe a traversan'ny pastora sy ny mopera sy ny fifanolazana teo ihany hoe misy fahalemena avokoa reny karazan'olona
rehetra rehetra ireny. Ny deux Corinthiens 3:17 de milaza mazava tsara fa ny tompo a izany fanahizany ka izay toeran'ny fanahan'ny tompo a no itoeran'ny fahafahana. Zany hoe io fanahan'i Jesosy Kristy io zany rehefa tonga eo amin'ny fiainatsika dia misy lakile mamoa ny zavatra mihita rehetrarehetra ary zay no miteraka fahafahana ary zay ny ambaran'io Korintianina faharoa toko fahatelo a andinin'ny fahafito ambin'ny folo hoe ary ny tompo izany fanahy izany zay itoeran'ny fanahan'ny tompo no itoeran'ny fahafahana. Ny fotoana rehavana Jesosy Kristy any amin'ny jaona toko fa eninany any amin'ny andininy fa valo amby amipolo any 68 any a nisy fotoana izy a namahan' olona be da be mihitsy zaza mambevavy a tsy omby dimy arivo a rehefa tsisaina ny zaza zany vehivavy voky ny olona tena hoe rasazia mbola nisy ambiny ary ny angonina tamin'ny sobika fa rehefa nanomboka nitory mofinaina amin'izay Jesosy Kristy nitory fiainana manakizay nitory ny tenany zao ny mofinaina namely lakile amin'izay Jesosy Kristy zakany olona mitsoka daholo ny olona satria ny olona lay momba ny tenany momba ny sharany momba ny corony zany ny mahafinaritra ny olona zany tadiavan'ny olona zay mahafaka nitaetany fa tsy lay misolazy azy a tontolo ara-panany tsy afaka tsapainy zay satria mbola tsy eo lay compatibilité any mbola tsy eo lay nofo voavet voamboatra handray an'izany ary zany ngeny ny anton'ny antsonny jesosy ny mpianatra ao ambe folonahy satria misy fanamboarana atao anatin'izany satria izy ireo de nomanina natao symbolika andray mofinaina ary tadidinareo lo atao amin'ny efitra ambony aparan'ny jodasy jodasy le hoe zay mihinana zay atsopoko miaramanatsopoko amiko ami'ity mofo ity izy mamadika fa tsy ny comprendre ny mpianatra tamin'izany de nanomboka tamin'izay nozina niditra atao amin'ny jodasy a fahafatesana tinina tenenina amin'izay de lay mofinaina lakile sœur frère rehefa nitory mofinaina amin'izay jesosy kristy de nitsoka daholo ny olona ny mpianatra sisy ianareo koa ve mba te hiala ozy jesosy kristy tamin'ny petera sy ny mpianatra douze petera hoany amin'izy amozay ianao manana ny lakile jesosy a ianao manana ny mofinaina anio ihany koa zany dia manora-pelona amintsika satria amin'izao vaninandro vanim-potoana farany ao anatin'ny antsona hoe douleur de l'enfantement fampidirana andresantsika teo a dia be da be mihitsy ny rahalasy ny sœur frère manana teny mofinaina manana lakile nampiramin'i jesosy kristy azy ireo tahaka an'izao zaraintsika izao tahaka an'zarainao a fa ny olona tsy mahazaka tsy compatible am'le olona le lakile satria io lakile io a dia amoana la vavahady jesosy kristy ary io lakile io a de ity tenin'andriamanitra ity io lakile io de ny sitrapon'andriamanitra io lakile io a de le nambara ao izy zao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana teo fahamarinana ny verite ny fahamarinana de tsy misy afa-tsy ny tenin'andriamanitra jao natoko voalohany a ary ny teny tao an-danitra ny teny de andriamanitra ny teny tonga nofoka nidina tamintsika entana ny voninana izay ilay lakile de io lakile io mamoa n'ilay vavahady hoe izao ny vavahady a iraha izao no idiran'ny olona ozy jesosy kristy jaona toko fahafolo andinin'ny fahafito sy fahasivy a dia hovonjena izy a azo hoanina na mivoaka izy na miditra ary hovoky amena saingy ry havana tsy natao hoan'ny amportake izay lakile izay ary io lakile io araky ny nambarako teo hoe tenin'andriamanitra de mitaky asianao a anitry tena satria ny tenin'andriamanitra ry havana alohany izy hoe ho compatible amin'ny tenako sy ny teninao alohany izy hoe hiasa amin'ny tenako sy ny teninao de tsy maintsy manaiky aloha izy asianao hoe ekeko anio jesosy kristy a fa raisiko ara ny lakile ny tenin'andriamanitra hiasa amin'ny tenako a ary manomboka eo dia mandrava sy mamoa zay rehetra manidy inona moa ny manidy fa tsy lay karazany ho dabedabe ireny ny mangeja atsika ireny manandevo atsika ireny mamatotra atsika ireny mahatonga atsika tsy ho afaka amantatra ny sitrapon'andriamanitra ireny mahatonga atsika tsy ahita fiadanana tsy ahita ny lalam-pamonjena tsy hahafantatra ny tontolo ny java-miafanao amin'i jesosy kristy fa rehefa eketsika ary miaika amin'ny fotorotoro sy mangorakoraka isika manetry tena mihetry ary manaiky fa hoe jesosy a anio dia vonina an'olo tena ho anao a
vonona ny asanao, vonona andray ny teninao lakile ny fahasambarana sy fiainana mandrakizay. Manomboka eo dia misy ny asa avy any an-danitra ao anatin'ny tontolo ny tsitamaso mamahany zavatra rehetra manidy eo amin'ny fiainatsika corps âme esprit, mivatana saina fanahy. Zay ilay ambaran'ny bokyny Hebreo hoe marantitra marantitra mihoatra ny sabatra roa alela ny tenin'andriamanitra ny lakile fanalahidy ny fiainana mandrakizay a mampisaraka mitsoka sy ny aina ny fanasy ny toniny a. Dika an'izay de hoe misy séparation mihitsy hatrany amin'ny nera siatika atsika anay, hatrany amin'ny système nerveux atsika anay, hatrany amin'ny raha tsika sy ny cellule atsika sy ny globule atsika anay. Misy fanadiovana ety ny tenin'andriamanitra ao anatin'ilay toe-po manaiky sy mihetra andrainy famelan-keloka avy amin'andriamanitra tsotoa, andray an'ilay fiainana mandrakizay, andray ny famarinana ny herin'ny filazantsara Jesosy Kristy. Andananantsika azy a Apokalipsy toko voalohany a andiny faha valo ambin'ny folo. Mazava amintsika hoe izy ary no inona ny lakile. Lakile de ny tenin'andriamanitra, izy amin'ny tompon'ny lakile Jesosy Kristy. Hoentina maka izy lakile io amoatsika an'ilay vavahady hoe midira amin'ny vavahady ety anareo fa ety satery ny lalana makany an-danitra vitsy ny mahita azy a, mikotana kosa ny lalina makany amin'izao tontolo zao ny fahaverezana. Izao ny vavahady ozy Jesosy Kristy zany hoe idiratsika eo amin'i Jesosy Kristy de ny lakile tenin'andriamanitra fa tsy ilay lakile natolotry eratso mampianina ny flo ajaina mamivahoaka zay mividy azy a miandry ny irina ratsoelona ainsi de suite tahaka andreo a mpitondra firenena isa tokony manerana an'izao tontolo zao. Vakitsika ilay apokalipsy a toko voalohany andinin'ny fahavalo ambin'ny folo fanaranantsika azy a amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Vakitsika amin'ny andinin'ny fahafito ambin'ny folo ary nahita azy aho dia lavo ny akoka tahaka ny maty a teo anoloan'ny tongony, fa izy nanendry a tamin'ny tany anakavanana nakana hoe aza matahotra izao ny voalohany sy farany. Dia ilay velona efa maty eo nefa indro velona mandrakizay mandrakizay sady manana ny fanalahidy ny fahafatesana sy ny fiaina tsy hita. Any amin'iza ny lakile? Any amin'ilay tondroy ny soratra masina eto hoe voalohany sy farany, alfa sy omega, ilay efa velona efa maty a nefa indro velona indray mandrakizay izy io Jesosy Kristy io riavana. Io Jesosy Kristy maty a velona mandrakizay mandrakizay io tsy hainy tsy vitany devoly mangalatra an'izy io. Hitanareo ny misy fotom-pinoana ohatra hoe ny silamo alainy Jesosy Kristy resaka usurpation lay izy a sady makafony olona ihany izy a rehefa tiany ho converti ao amin'ny fotom-pinoany a miaratsiana i resaka an'ity ny mpinoka kristiana anakiray tia ny hiditra silamo zany de arosiny hoe aa ny korany a ny bokinay a de tena misy filazana mihitsy an' Jesosy Kristy fa ozy izy Jesosy Kristy tsy maty teo amin'ny azo fijaliana. Jesosy Kristy aminay de dokotera fotsiny ihany, mpaminany tsotra fotsiny ihany, fa amitsika kristiana amitsika olona nateraka indray amitsika zay mino ny fiainana mandrakizay arak'ilay nambarany jaona toko faha efatra ambin'ny folo andinin'ny fahenina teo hoe izy ihany ny lalana sy famarinana fiainana, tsy misy makany amin'iray afa-tsy amin'ny alalana. Dia mazava be le hoe efa maty a indro velona mandrakizay mandrakizay ary io Jesosy Kristy izay le hoe efa maty a tsy tia ny devoly mihitsy zay de vo velona indray mandrakizay mandrakizay satria ny tsy itiavan'ny devoly an'izay a lay fahafatesana mihitsy misy fanombona ota ao ny otako sy ny otanao anombona atao amin'ny azo fijaliana le vonyny Jesosy Kristy teo amin'ny azo fijaliana no pitihan'i Jesosy Kristy teo amin'ny azo fijaliana raisinao amin'ny finoany zany amena any anty foana teo amin'ny azo fijaliana ary zay secret zay a alan'ny satana satria ny herin'ny filazantsara tao anatin'izay tsakany demoni nalain'i Jesosy tany amin'ny satana ny fanalahidi ny fahafatesana ny fanalahidi ny fiainatsita
anaty ozy Jesosy Kristy, izany tompony ity, izany alfa, izany omega, izany fiandohana, izany fiafarana, nalainy Jesosy ary zay secret zay a tsy amendry satana mihitsy zay, tsy tindry satana zay, alan'izay satria izay dia midika fa manana ny fiainana mandrakizay ianao, manana ny lakile an'ny fiainana anao miaraka amin'i Jesosy Kristy ianao dia manana ny lakile ihany koa ianao a fiainana mandrakizay, ary zay no mahatonga ny karazam-pinoana maro misurpe identité Jesosy Kristy, na zareo amin'ny efe kolektifa, na zareo any amin'ny tontolon'ny nirvana, na tsy fantatro koa any amin'ny tontolon'ny betabe miresaka Jesosy izy, miresaka Melkisedeka izy, miresaka baiboly izy, fa i Jesosy maty mbona teo amin'ny hazo fijaliana io a tsy mentionneny mihitsy, satria io ihany a ny lalatokana fandresena any satana. Misy aina nomeny Jesosy Kristy ho antsika atao hoe tapitra de nanolotra ny aina izy, de zay ihany zay voray antsika ihany koa, de misy aina velona miaraka amitsi miaraka amin'izay finoana mandray izay koa ny anatitsika any a, misy regeneration, misy a fifoazana indray a, misy fivelomana indray koa voraintsika miaraka amin'izay halan'ny satana zany ndriavana. Ary zay izay le hoe manana ny toe-panahy araka an'Andriamanitra fa mandany iseriny la hery teo amin'ny hazo fijaliana, alaviro hozony tompony tomboty a hialao. Be da be ho any olona no misafika anarana Jesosy Kristy, ohatra hoe araka le nilasaiko teo Isao izy izy, fa izy tsy mino hoe Jesosy Kristy no mboana teo amin'ny hazo fijaliana zany, satria izay mihitsy ilay farany hitatsaina omeny satana azy. De raha miresaka ihany koa zao tsika hoe ohatra hoe ny constitution eran'izao tontolo zao tena voasoratra mihitsy hoe aza mangalatra, aza mamono olona, interdit daholo zany, takan'izany koa ny hoe adultera, tsy mahazo mijangajanga, plage ihany baiboly daholo zany, sy ny sisa rehetra, tsy mahazo misoloky ianao sy ny sisa rehetra. Da eo raha zareo magistrat sy ny tariny rehetra raha iresaka ny lapa ao amin'ny lapan'ny fitsarana fotsiny tsika hoe est-ce qu'il pratique ave nresaka décret sy ny zavatra ohatran'izany manoloana ny corruption zany, zay fotsiny resantsika. Fa surtout ry zareo mampiatra an'izany, zareo mametraka an'izany ohatra eto Eropa na ny Madagasikara ny constitution de la république misy an'izany any amin'ny lalàna antsipriany rehetra any amin'ny décret rehetra any hoe tsy azo atao mangalatra, tsy azo atao mamono olona, fa attention laïcité de l'état ao anatin'ilay constitution hoe laïcité de l'état ailiky an'ny fivavahana, ailiky Jesosy Kristy. Zany efipetsin'ny satana daolo zany, tsy misy fanalahidy ao anatin'izany, resaka kisarisary fotsiny zany. Ary zay le hoe usurpation a, violation a, inona koa ny azo ilazana azy, tsy haiko nareo mety mahita mihoatra an'izay hitako zay. Misaotratsika rehetra naharitra aneno hatramin'ny farany a, mino fa misy zavatra voarainao anatin'izay fizarana izay, an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Misaotra anao zay tompo ray masina tsara indrindra, fantatray indray tamin'ity andro anio ity fa ianao ihany manana ny fanalahidin'ny fiainana mandrakizay. De rainay ianao Jesosy, de rainay ianao ray tsy tony nampafantatra anay ny secret an'izany tamin'ny alalan'ny zanakao latokana Jesosy Kristy. Zavatra rehetra voazara de no ny tombo-kase nierin'ny filazan tsara teo amin'ny hazo fijaliana no nentinay proklame an'izany ho fahafahana sy fanavotana anay indray a manoana ny zavatra rehetra mamatotra sy mangetsa anay. Ary ianao ihany tompony lakile, ianao ny tompony lakile araka ny efa nambara teo a, ao aminao ihany tokoa izay ho any amin'iza moa izay, ianao no manana ny teny fiainana, ianao no manana ny lakile Jesosy Kristy. Voninahitra ao anao ray tsy to amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao. Veloma tompoko a dia mirary soa antsika rehetra tain'i Jesosy mamirapiratra eo amin'ny voninahiny daholo izy. Amen. Veloma tompoko.